Tsika ho'aho tsika influenceur, tsika sonneur d'alerte, na any an-tanindraza zay na aty andilambato. Oka tsika mba hitsakotsako tsara, mba hanana capacité d'écoute ary mba handiniky tsara raha ho resahintsika amin'ny réseaux sociaux eto. Ny tambarantsika iaby io, nandavo an'i Rajoelina sy ireo forongony sy ireo izay mpiray pitrapetra aminy. Niarahantsika iaby iaby. Niaraky ravoravo tsika iny satria nandresy amin'ny tolona noho ny ino? Fidiran'ny capsat nandeha nanampy antsika. Ka rehefa tsika hoa hamoaky vaovao eto, henteo zao manangatsaina zao zokibe Rossy, tsy haintsika ino raha hataon'io, tsy haintsika ino raha preparevany io. Manangatsaina zao Paolo, tsy haintsika ino raha tiany teneny io, ino raha tiany hatao. Manangatsaina Colonel Faneva, tsy haintsika hoe ino raha tian'ireo hatao, ino raha tian'ireo hatao. Fa hazavako amintsika hoe ino mahatonga olo reo mitroa tsy manahaka an'io. Tsika sonneur d'alerte, tsika influenceur, indrindrindra fa tsika andilambato aty io, rehefa miteny tsy mieritseritsy. Manao vatantsika mafy tsika. Maro amintsika ao tsy raha nisedra ze raha nisedrain'ireo olo reo any. Maro amintsika ao mbo tsy nandalo amin'ny raha sedra nisedrainay. Zahay nigadra trois fois ta Madagascar ao. Nihina crimogène, vavam-basy re sofinay marain-tsy hariva. Tsy hitovy tsika, ary raha zay efa nambarako tetoa. Tsy misy fitovizany mihitsy ny tabataba anatin'ny réseaux sociaux toy ato, ndreky iha fa niaina niaina sur place tany. Ka laha henteako hoe mampisy crédibilité le firesaha amin'ny réseaux sociaux ato, mampalaza, tsy haiko nareo na mania buzz koa pour avoir des monétisation anatin'ny réseaux sociaux toy ato, fa zaho aby manko fomba fiady ato de miteniteny mikapokapoky tsy tsy ampiretsereta. Korakorakintsika volambola fahatany atoa raha tsy haintsika tsy marim-pototry naboakintsika ny volambola fahatany tsika amin'ny réseaux sociaux ato fa halain'ny fanjakana miaramila ny gendarme ho foana. Nombia nisy didy niboaky didim-panjakana niboaky fa ho foana ma zay gendarme. Tsy nisy io ary tsy anaty eritseritsin'ireo tafika reo. Tsika amin'ny réseaux sociaux ato avao, indrindrindra tsika à l'extérieur aty io, mamikapokapoka fahatany. Tsika avao mifandresy lahatsy, mitandrema fa hampiadian'olo tsika. Tsika avao mifandresy lahatsy, tandremo espion mandeha, nefa tsika avao hinany io. Ampodiko ndraiky, mandrombo Rajoely any, indreo fa miady karaha valalankaro, fampitipatipaky koa. De tsika efa nala baraka eto. Maheno iha hoe ah io Andry Bihary fa mangalaky kirda manikitsiky nify fa voky nihinan-kena. De iny efa hanao poripory, de iny efa hanao eh, asangasanga, de iny efa hanao quoi que ce soit ambadika ary. Laha iha mana vaovao, laha olo nianatsy iha ary ho an'ny tanindrazany niadiantsika, niadianao, niadianareo, antsoy le olo. Lasa nanao numéro-ny, mitadiava olo hiantso azy. Antoneo anazy aloha d'abord. Manahaka ahy zao raha nahita raha nataon'i Paolo reny, nahita raha nataon'i Zokibe Rossy reny, honorable Rossy, nandefa message amindreo aho. Hatramin'ny numéro-ko nalefako amindreo fa reo manko zany tsy niantso no tsy namaly, nanao vie avao fa tsy haiko hoe ino antony, mais bon, olo samy mana occupation-ny mety occupé i. Fa zaho ampahendrena mbo miamby. Ary mbo tsy asiako sira, tsy asiako resaky mahakasika an'i Paolo, tsy asiako resaky mahakasika an'i Colonel Faneva, tsy asiako resaky mahakasika an'i Rossy. Satria laha ty fijerevako, ray aman-dreny zao Paolo, satria mpampianatsy, profesora, doctora. Fa raha mahagaga ahy avao hoe io ve virus napetraky ny Rajoely hoe nareo 12 personnes anatin'ny réseaux sociaux ato anaty Facebook tsy haiko na virus izy io ary raha mahagaga ahy mizokilahy manazava hoe fa compte fake mandeha manivasiva azy miteniteny foana azy ankoatry ny leon'ny tolon'ny tanara teo nefa iny fa meloky iny fa mampitsanga tsy haiko. Le fomba fijeriny anatin'le raha ao. I koa manko zany anaty fijerevako azy, laha amiko, opinion-ko manokana, raha nataon'i Paolo, nandeha nanazava ary nanambara zavatra tsy tiany. Bon, mety misy menance, mety misy ino, mety misy ino, eh, c'est normal, le olo ivazahanao, le olo tsy asianao antony, c'est normal laha mitroatsy manahaka an'izay. Manahaka zao zao mahitaka ny zokibe honorable Rossy mandeha miantso ny Gen Z, miantso ny Gen BB, Gen quoi mipoa koa ma Gen toy henany zao eh, tosaky raha iaby aby Gen ino. Zaho tsy namoaky mot amy réseaux sociaux toy eto nefa zaho hainareo fa na zoky lahiko io Rabehaja Jean io Mpanao politique io député lasa mera mera de sady député be tsy kosehako maso lafa raha tsy mety ho an'ny firenena fa matoa mbo tsy nivolan'i Paolo gagagaga avao amle vidéo en direct nataony hoe iha olo profesora doctora nefa manao fomba fijery manahaka an'ireny famoaha lahateny manahaka an'ireny or raha toy raha miparitaky dans le monde entier de Na dia te ho resaka aminy aho fa naboakiny ao ary fanazavana ao raha iaby aby fa misy teboky telo roa manko zany rambesiko anatin'le raha hoe mpampianatra iha de hampianatsy raha manahaka an'izay. Olo aby samy amin'ny fomba réaction-ny lafa manao raha. Zaho tsy mijery réaction na image-n'le olo manao raha fa raha he teneniny henoako. Manahaky zokibe Rossy zao, mbo tsy henoko feony fa mbo Affichage amin'ny mur-ny sy zavatra miparitaka eo ro nandefasako message aminy hoe zokibe laha mba malalaka io numéro-ko mba tsy mba io zao tsika mba hiresaky satria zany fahendrena mandeha iha manontany an'le olo hoe ino raha toy io hi-preparer ino ino le raha tsy tianao ino raha tsy tiatsika io ino raha tsy mety amitsika tsy levon'ny vavonitsika ao fa laha kosa i mbo tsy manome ty opinion-ny Laha kosa i mbo occupé fa mbo manao raha iaby aby, zaho mbo tsy afaky hivola. Manahaky colonel Faneva. Amiko manko zany olo officier, olo manamboninahitsy ambony. Manao fomba firesaky fitantana raha miparitaky aby aby reny amiko. Mety manana raisonnement-ny, manana ty opinion-ny, manana ty fomba fijeriny, na misy matavitavy koa, vondrabondra koa ny avy taminy ao, ça on sait pas encore, fa mila hadihadiana zany ary mila hentea ankaiky. Fa na i colonel Faneva manao be manao ino mana menace à gauche à droite eto tsy misy olo tsy arina meso toy tsy misy olo etoa hitsiry jonono na havorinao olo aby aby amin'ny malaso tout ça olo ambanivohitsy any tsa maharesy lahatsy olo zao laha tsy hay hoe ino raha misy io ino raha tianao hatao aboaho aloha le raha tianao hatao. Fa tsy hoe hanao démonstration de force manahaka raha nataondrozy hanao sevandrozy secret ndreo any aboaka etoa hi-menancer anle gasy hi-menancer anle tafika hi-menancer qui que ce soit de manao démonstration de force hoe mana 30 mille olo. Zao raha ambarako colonel Faneva za tsy miditra am problème nao. Problème nao mako laha fazahoako no raha miboaka eo sy reny commentaire nao hitako reny Dia misy olo mandrangitsy anatin'ny réseaux sociaux ato, mamparitaky vaovao tsy marina, dia mampeloka anao satria hanimba ny zo-nao sy hanimba ny zo-ndreo tafika miaraka aminao. Fa zahay aloha tsy haiko olo fa zaho PDG Andry Biahary mbo tsy nahita décret aho ary mbo tsy nahita taratasy hoe ho foanan'ny zandarimeriam-pirenena. Ary mbo tsy misy governemanta nitsanga eo, ny serment aza vao androany vao natao, ny investiture vao androany vao natao. Mbo tsy nisy décret nitsanga eo. Laha fijerevako raha hitako amin'ny réseaux sociaux ato, hitako amin'ny télé, dia miara-miasa ny miaramila sy ny gendarme sy ny polisy. Fa raha fa iha misy nanolo an'izay vaovao zay anao, zay mahatonga ahy mbo tsy niteny mahakasika olo aby fa miteny ino, zaho tsy niteny. Ary laha ho resahy resaky olo ambanivolo any 30 mille personnes ty olo ambanivolo aminay any haiko olo aminay any matao vazaha vazaha manko lafa nareo misy grade io ka lafa nareo misy grade io mivola hoe mivoria nareo vahoaky. Fa hanao raha roy tsika, mivoria nareo vahoaky lafa menaseva, tolo ambanivohitsy farany mavaka. Na olo misy serum apotatse serum iny mamonjy fivoria io any. Satria matahotsy vazaha tolo ambanivohitsy. Tsy raha vitany hoe hifanao raha manahaka an'izao ro hahasoa raha toy. Ia hitan-tena, tia tanindraza. Eh, miady amin'ny fandriampahalemana, mandamina tanàna. Zany image noho qualité-nao zany, zany rahalahy ro hatsarao. Le kalitao anananao hoe colonel Faneva, raha fanitsy Menabe ao, madio Menabe, milamina ny mpandry tany. Gardeo zay rahalahy, tazomy tsara. Raha misy tsy mbo tsy ampy, ampeo. Satria tsika mila mametsaky tantara amin'ny fiainantsika, ho an'ny taranakitsika fara aman-dimbitsika. Iha avao raha niteny hoe nareo tsy miasa ho an'ny mpitondra fandrakana fa miasa ho an'ny vahoaka. Ka raha reny demonstration de force nataonao reny, raha olo reny resinao lahatsy fa hoe hinoanao le resaka amin'ny réseaux sociaux ato fa hoe halana reo zandary de de zay zany le vahoaka iasanao fa iha avao miteny an'izay hoe miasa ho an'ny vahoaka, le vahoaka retoa zany hampialinao ny vahoaka roy. Zay le fanompoa vahoaka, hampifamonoa vahoaka io. Nampirodany Rajoely io anie ka vahoaka io vonoa. Ny raha hitanay amin'ny réseaux sociaux ato, na ny lehibenareo gendarme ary miteny hoe ireo nihoa-pefy, ireo namono olo tsy ara-jariny, handalo codis, handalo fitsarana, enquête. Ka vao mipoaky raha amin'ny réseau ato, dia efa iny tsika handeha hitroatsy. Tsika io baba, tsika io neny, samy nihosoran'ny menaky, samy nihosoran-dreniny menaky. Na iha sivily, na iha manamboninahitsy, na iha managrady, na iha bakaia bakaia, matoa tsika io samy nipoitsy etoy nahita masoandro etoy tsy nataony kilemaina, na kilemaina aza mbo tsy hainao ty famono azy hoe atao akory ty hamonoako antoy, la tsy Zanahary mamono azy. Fa tsy hoe manakopikopy aho de zaho mahery, mana basy aho de zaho mahery, eh, mana réseaux sociaux aho de zaho mahery. Olo aby io samy mana ty aventure-ny, mana expérience de vie-ny. Fa ny raha resaha eto, ny tanindraza, ny ho avin'ny faramandimby, ny firenena, ho limbasin'ireo taranatsika. Zay raha resaha eto. Itodihako aram-poloko ndraiky tsika am réseaux sociaux ato. Lafa tsika hamoaky safa ato, hamoaky resaka ato, mangalà renseignement tsara. Fa laha ohatsy nitolomanao nanaovanao influenceur ato, nanovanao sonneur d'alerte ato, na nanangonanao olo handeha hitolona ato, na hitolona an-dalabeny, hilanao seza, va te faire enculer. Besta boady ndraiky fianakavianao. Fa laha nitolomanao eto, fa fantatsao mijaly ny gasy. Mikorosy fahana Madagasikara. Tsy manjary fitantana. Laha zay nitolomanao eto, tsika ensemble jusqu'à la fin, jusqu'à tampitra ny tantara ty. Serment vo natao tamin'ny maray, fianiana vo natao tamin'ny maray. Mbo tsy ampy na 24 heures tsika fa hifanasaha eto, hifanasavagny. Manahaky ranabavy Cynthia zao le hany. Il y a une heure i mikorakoraky tsy teny mitady place tsy mila tsy teny à gauche à droite ino à gauche. Exemple, zaho tsy hoe mi-contre ty raha volaniny fa exemple ambarako hoe amintsika influenceur parce que io raha voa mafana. 45 minutes après ia avao nanasahasaha niteny olo mafy etoa tsy manjary iny, ia avao koa nivola ah niantso ahy olo iny eh, tsika tsy misy stress. Imaginez-vous moa Cynthia hoe le olo manaraka anao ao 300 400 mille personnes manaraka anao amin'ny réseaux sociaux ato. Nino tokoa satria olo marina mpamoaky vaovao marina Cynthia. Nitroatry olo reo niakatra andalabe na nanao raha am Siteny any. Henteo espace na 45 47 minutes nanovanao video ny après 45 47 minutes iha mimpoly ndraiky ao fa Siteny resaka aminao fa Siteny tsy hilitsy am gouvernement ao. Raha manahaka an'io manimba raha io. Bitsika iaby tolona tsika iaby nangalan'i Rajoely sy ny forongony. Lambo mafy manahaka ahy tolona ko mbo tsy vita. Tsy haiko nareo, nareo fa mila place mila seza fa omena anareo ny seza, omena an'i Rakoto ny seza, omena an'i Rabe ny seza. Fa laha hialy place, hila place amin'ny amin'ny gouvernementa na amin'ny ino ao, ty nitolomantsika etoa, na iha Madagascar ao, na iha influenceur, na iha ia ia, va te faire enculer besta boada iaby iaby izy, laha izay ty raha nitoloma etoa. Et je vous encule jusqu'au profond de votre cul. Mbo tsy ampy na 24 heures tsika fa iny tsika efa nahasahy koa. Olo ny On va aller où là? On va aller où? Fa mandrombo koa zao ry Rajoely an! Ah! Reo fa mialy valalankaro koa reo fa mifampitipatipaky. Et c'est c'est pas comme ça. Là iha leader zany, lava aloha iny Rajoely a! Samia mandaminy andraikitsiny. Iza no mahalala ny fananana iza no nanabotry fanana de iza mahalala ny fananana mila ampangalana fanjakana io a fanjakana mi saisisse azy atao miditra am kitabolam-panjakana io a ampisondroty ny bourse ny mpianatra fa ny mpianatra no tena nihetsika tamin'io a ampiakary ny mpiasa rehetra rehetra na io mpanjakana na io olon-tsotra a mandeha ny sosialim-bahoaka mila mihena ny vidim-piainana mila velo jiro sy rano Satria fananan'olo reo tsy hanaondranoza anaty jet privé tsy nandesinoza hélicoptère ao à Madagascar ao fananareo. Reo ro ialiantsika nanjao hoe manakory ty azahoantsika azy. Laha tsy mamoaka an'io ministre ny fitsarana, laha tsy mamoaka an'io ny domaine, laha tsy manaha ministre ny fananantany, laha izay ro raha ilantsika koa henanizao hoe mila mimpoly amin'ny vahoaky volan'ny vahoaky io. Satria tsika hiatsy krizy, ho avy raha iaby iaby toy. Hitanareo fanambarany international sy mbaombao iaby io. Ka vao miboaky raha toy, ao zao misy raha lahiko rezay iaby. Niforitsy avao nareo tanaty bodofotsy ao. I lavo maty voay ty te ravaky sy vangy aby nareo fa ah mila dialecte ah, mila dialogue eh, mila taia nareo tam fotoan'androny aravano ceci aravano cela tout ça c'est de conneries dans la tête raha mila ar ar miaraka aboaky ny vavantsika ty androany io monsieur le président Natokisanay anao ary niaraha-dianay aminao ary nanankeranay anao, ovao ny rafitra mitantana ny firenena. Ovao ny lalàmpanorenana. Ataovo faritra mizakatena. Dia ressource amin'izay aia sosialintsika. Manao akory fa ho avy koa zao asara, ho avy litsaky, ho avy ino. Ino ty vahaolana? Ny karama mpiasam-panjakana etsy andaniny, ny bourse ny mpianatra eto andraniny, ny fanodinana an'ity société ity, ity Madagascar ty. Io c'est pas une entreprise. Ry Rajoelina nanao entreprise an'io, fa io tsy entreprise. Ary tiako ho hainareo iaby, ho re lava sofinareo iaby iaby anatin'ny réseaux sociaux toy ato, na influenceur eh, na olon-tsotra eh, na iha manamboninahitsy na iha ino, na tiantsika na tsy tiantsika, tsika na manao zay, zahay tsy mila dinosaure. Tsy raha zaza niboaky baka aman-day eny nomaly handay firenena. Tsy raha zaza mana master tovo niboaky nomaly baka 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 amin'ny université eny hahay hanao négociation internationale, hanana expérience ny fitondrana firenena, hialiana amin'ity crise ity. Fa io ndraiky haintsika hoe io ny namana, io ny tsy farifary. Fa hoe ah jeune mila quelle expérience io? Tsy haiko fa raha hitako amin'ny tany mivoatsy toy etoy, la iha manesy CV handeha hila asa, rambeso ny filahatiavanao asa ao nametraky CV iha, ka iny iha manao entretien, vita entretien nao iny, iha tsy tonga de mahazo CDI zao iha, hoe contrat indefinitif. Fa iha mahazo CDD, trois mois, test nao ony, anteha hoe jusqu'à ia ty fahaizanao. Laha iny mitombo, trois mois, mandeha six mois, koa mety amindrozy, fanajanao lera, fanajanao asa, fanasianao hasiny ty asanao, olo mahay iha compétent anatiny ao. Zay iha vao mahazo CDI. Ka tsy entreprise na société i Madagascar. Natao ry Rajoely sy ry Ravatomanga société io entreprise ndreo fianakavia. Fa io tsy société fa firenena no resaha eto. Mila olo manantsaikefa tsika. Mila olo mahay tsika. Tiarovo fa Madagascar henany io, lahy resaky société zay fa niresaka an'izay aho, Madagascar androany io mitovy amy entreprise nikatona. Ka lafa mikatoka entreprise io, ho voha. Mitady drala, mitady vatan'olo. Fa mitady mahay. Mitady drala, mitady materiely, mitady olo mahay. Satria mety hitrosa amin'ny banky eny, laha ohatsy ka banky ho resaha, hoe société ro resaha. Afaky mitrosa amin'ny banky eny satria efa mana expérience société-nao. Mety hahazo fitrosa e. Fa lafa mahazo fitrosa eny, mahazo vola e, tsy raha hanaovanao revy amin'ny boite de nuit any vola ao, fa hampiasanao. Dikan'izay hila materiely iha. Lafa mana materiely iha manan-drala, dra materiely toy azonao lafa misy drala. Fa lafa mana mana materiely iha, mana-drala iha, mila olo compétent koa iha mahay, manana expérience hitantana société-nao. Fa matoa société-nao nikatona, dikan'izay le nitantana tao tsy nahay. Tantana tao nangalatra. Mpitantana tao mety nanao barofo. Ka laha tianao handeha firenena io, ny fitadiavam-bola aloha ilantsika aia. Tsika manana an'izany a Madagascar ao. Fe tsika manam-bola a Madagascar ao, volamena, harena an-kibon-tany aby aby io, tsy handeha vola aty, tsy hanao ino ino vola aty. Laha toy avao hohanintsika maraintsy hariva, lany. Mila materiely tsika. Materiely io tsika am Madagascar ao mbo tsy nanamboatsy. Tsika mana Madagascar ao tsy manao usine. Tsika Madagascar ao mbo manafatsy. Ka laha manandrala afaky hivily materiely. Fe olombelo tsy robot Rajoelina handeha hivola am international toy am tanà iaby iaby toy hoe zahay mila materiely. Laha drala ny azonao toy na vilinao fanana toy. Ro hataonao direct ho laninao materiel toy atoa? Dika izay iha mbo hihily avao société nao. Ka nareo mitete zahay tsy mila dinezoro, zahay tsy mila orgakanty zay. Ka manino moa lafa nareo niafaky diplôme nana BEPC, nana bac, bakao nana master, bakao nana ino aby aby io, manino nareo laha volaninareo babanareo zay fa tsy mila baba sasa zay zay fa mahay. Fe manino tsika mbo manontany conseil am baba noho neny fa volofotsy iareo fa goekantsy io laha tsika hanao raha. Nefa tsika anie mana diplôme carton le mitovy am trano toy. Io tsy maintsy fa ia tsy maintsy mila olo za-draharaha. Ia tsy maintsy mila olo ka manana capacité d'écoute ary manana capacité de négociation au niveau international. Tsy resaky nasionaly lafa tsika hanao raha. Nasionaly tsika zao hamoaky vokatsika, hi-traiter vokatsika tseo reo tsika. Mety ho vitantsika hanao an'ireo tonga de export fa tsy atao brut miboaky brut io avao. Fe havarotsinao aia io? Havangongonao Madagascar ao hany gasy io ao. Fa tsy avadiky vola hampiody ny firenenao. Ilaina zay olo zay. Ka ze olo bakao miboaky bakao tsy mety aminareo, ze olo bakao miboaky bakao manao akory aminareo, ze Volano babanareo ndraiky reninareo anadahin-dreninareo ndraiky valinareo mahay raha io hampilira am gouvernemanta ao iaby. Fa nareo nialy hoe firenenao ary nareo mahihitsy. Maro zavatra azo raisy tanana eo. Ze nanao tsara alahatahaky ny tsara nataony. Ze nanao ratsy poubelle ratsy nataony. Ka laha mbo ilaina olo rey, laha tsy tiatsika ho poste clé, mba ataovo anilanao eo hatanao fangalaha fahihira. Fa tsy zaza madany ronono ambava baka anaty tron-dreniny aroy direct tokoa de hampitsanganao zaho ministre zaho praiministre. Fa zaho mana diplôme baka amin'ny université eroy. Vous parlez de quoi là? Vous parlez de lapin ou quoi? Ah zahay Gen Z io, zahay influenceur andafy atoy io, zahay ka zahay mila poste io. Mila poste hanao ino? Ino experience nao? Ino fahaizanao? Mba diniho toe-tsay toy ka atao amin'ny ravimbody any. Diniho soa tseky. Ary lafa hamoaky resaka amin'ny réseaux sociaux toy etoa aho, hamarigno soa. Raha olo tsy ankaikinao, milà numéro iha antsoy olo. Antoneo olo. Na olo ankaikiny any namanao teneno. Mihazakazaka fotoa io. 18 mois, 24 mois ananan'ny transition io, laha tsika hifanendrinendriky etoa avao, tsy raha hisy raha handeha eo, tsy ho avy amin'ny fifidiana zao any tsika. Na izany référendum hilatsaka zao tsy ho avy amizao any tsika. Même pas 48 heures ry zalahy. Fa ino nareo? Zahay ro mendrika am place io ao. Zahay mea place, eh, tsy mety aminay aloha omenareo place rety. Mais attends. Ialako tsiny amty rasazy, amty dokotera. Tsy no hanao fahaizan-drasazy zao ka nana diplôme karaha dokotera nefa manasa vodiny, mana, mandidy vodiny nataony. Ohabola aminay ny raha io, fa tsy hoe fanaratia asan'olo fa asa farany tsara ao satria mamelo antsika. Mirengirengy mana diplôme zao ka diplôme rasazy io ka i mana diplôme raha iny ka mandidy vody ty asany. Nataontsika raha iaby iaby nialan'i Rajoely ndraiky forongony eo, tsy hanatsara firenena antsika ro ataontsika fa ze olo miboaka eo tsy tianao. Ze olo miboaka eo tsy mety aminao. Alaivo liste nareo mianakavy baka am babanao, dadabenao, ndraiky endribenao, ndraiky fianakavianareo iaby iaby, ataovo liste, asio dossier, aterero am président Mickaël eny. Sao afapo iha, ho afapo nareo, ho afapo tsika. Même pas 48 heures zalahy. Fa etoa tsika hifandravoravo resaka etoa. Etoa tsika efa hifanao ino ino etoa. Antsakatsika iaby resy. Tsy hainareo olo mandefa message aminareo hoe olon'i Rajoely va io, olo Ravatomanga va io. Tsy hainareo olo mandeha manome vaovao anareo hoe vaovao maropotsy ve io? Mbola olo adversaire antsika ve io? Igny nareo fa manasahasaha olo atoa, igny nareo fa manoso-potaka atoa, igny nareo fa manao ino atoa. Ninonino raha ho volanintsika ze raha ho volany vavatsika toy, firenena io mila olo mahay, mila olo mana traikefa ary mila olo patriotisme, olo tia tanindraza. Fa tsy raha varotsy gargotte eroy raha io andala vato eroy ka ah composé toy composé composé vanay atoa toy de. Composé composé avao lafa tratry masoandro amin'ny vitrine ao composé composé io mahavay le maha intoxication io Rajoely mahay azy. Tratry ny intoxication io tsika mianakavy. Zaho mahita raha iaby iaby io. Zaho mahita raha iaby iaby io. Laha lahateny nandesin'ny président nandroany première discours-ny devant tout le monde aby aby nandroany iny maharesy lahatsy ahy aloha. Ary avy amle raha takitsika. Laha ty fanitiako azy, amiko manokana zaho tsy mahay raha toy. Fa nareo mahay raha toy fa maro critique-nareo ao. Nareo avao mialà Rajoely, mialà Rajoely, mialà Rajoely sy ny forongony. Ino hiala Rajoely sy ny forongony? Kay ody nareo miala eo, mialà Rajoely sy ny forongony io tapilirinareo babanareo ndraiky reninareo ndraiky anambavinareo ndraiky anadahinareo ndraiky fianakavianareo ray manontolo. Laha antsika hoe fanajana fanasavanga etoa. Zaho tsy hanao asa royal fa teneninao indraiky anaovanao hadalahadala indraiky atoa de mitsikimitsy de tsy mivola sasa. PDG Andry Biahary toy. Laha any Europe atoy le hitsikitsihiko. Laha Madagascar any zaho ho avy. Zaho tsy hanao vavavava fahatany io. Mifanajà, manadihadia soa. Mangalà tsirony soa zay vao miteny tena hoe toy ty raha azoko marim-potsy, toy raha marina, ino resahan-tena. Ko olo mahihitsy iha, ko olo intellectuaux iha, ko olo niady ho an'ny firenena, ho an'ny tanindraza. Mangalà soa tse ventin-draha. Fa tsy mivola henany io de hamaray koa mivola, ah tsy marina rakay raha iny fa eh. Valeola. Hanao ino tsika toy io? Koa ia? Olo iaby io samy mana ty interet-ny. Fa raha ny itambarantsika io, interet-tsika fa tsy interet-ko, tsy interet-nao, tsy interet Rakoto, tsy interet Rabe. Ary indrindrindra hoa tsika influenceur andafy atoy io. Atsaharo tsika amizay mandrangitsy olo reo ao. Manenty aloha tsika zao, ko position tsika manenty tse ro tsika. Hahay va entraîneur hanao composition hanao mondial io sa tsy hahay. Apetranareo eo, ambaran'olo sandrany, zay tsy hanao sa Rajoely 6 mois. Fa lafa tsy manjary io trois mois, ça fait 24 mois 18 mois ty anjaranao président. Ka lafa trois mois tsy mahomby no tsy manjary olo apetranao ao, alanao. Zay ro atao laha tena manam-pahendrena. Raha takitsika amin'ny amin'ny président, président tsy handanitsika vahoaky. Tsy hanisy fifidianana tokany lany. Fa président nahatsapa tsinjy hazolena nahazo antsika. Nitsanga i. Miaro ny généraux io tsy nitsanga. I nitsanga. Tsy hanandany na defaran, tsy hananao propagande. Tsy hanilany amin'ny fandatsaham-bato ony. Dikan'izay na i koa afaky tsika alà teo lafa tsy mety amintsika ty raha ataony lafa bakeo. Fa il faut tsika mijery tseky. Miheno. Mangala honon-draha hoy izy le olo baka avaratsy reo. Fa ambara azy avao, Président, ovao le fomba famindra. Zahay mila mahita anao, tsy ho vitanao par semaine, mais au moins par mois iha mba mivola aminay vahoaka hoe zao ty raha nataontsika nandroany, zao ty raha nataontsika tamin'ny semaine, zao ty raha natao. Communication. Zany raha nimanky tamin'i Rajoely. Zany nimanky tamin'ireo mpitondra iaby iaby reo. Fa tsy hoe chaque misy mpanao gazety avao iha vao handeha hiteny. Non, on veut pas ça. Iha tsy raha nilanim-bahoaky, tsy raha nifidiana. Nomena fitokisa satria nahasahy. Dikan'izay olom-bahoaky iha. Dikan'izay iha olom-bahoaky io mila manao tatitra amin'ny vahoaky. Ataonao mihoatsa ny solombavambahoaka ireo mihitsy aza ty ataonao ka. Mba tous les mois mba ry vahoaka malagasy Toy raha nitakintsika e! Toy ty fa nivitantsika, toy ro mbo enjehintsika, ary ziskam toy atoy tena ilantsika. Ry vahoaka malagasy, nisy raha mandalo manahaka an'izao, toy. Toy vola niazotsika, toy raha manahaka an'izao, fe ho lanilaniantsika raha toy amin'ny assemblée aroa, amin'ny sénat, amin'ny gouvernemanta, de hatao zao fomba fanova azy. C'est ça qu'on veut. Zay raha nilatsika mangarahara zao. Ary andrasantsika amin'ny président zay raha zay. Fa tsy hoe 150 millions niazo famatsiam-bola tsika 150 millions d'euros hanova téléphérique, fe société français avao koa manao téléphérique io, entreprise français avao koa mitantana izy téléphérique io. Fe lafa vita vovolany. Drala natao sonia toy iny tsy hainay, fa lafa vita raha iny vonovolany. Zay problème tsika tamin'ny Rajoely io. Pipeline Androy mavandy. Vatatenako zao mamonjy olo Androy any tous les ans. Fa nivolanako depuis 2020 fa niteny teto hoe vandy io pipeline, tsisy pipeline zao ao. Fa nasahasaha ty niazoko atoa, teny fandragita, fa nasoapotaky ty niazoko etoa. Jusque niakarako am plateau amy Real TV. Nanazavako raha iaby iaby io. Na fidiakara vidim-piaina ao. Tombotsoan'ny lotokany raha tiky io. Tombotsoan'ny entourage ny raha président raha tiky io. Tsy nisy niheno fa natao fomeheza. Fe fa tsy hiverina amizay tsika fa nihita. Hainareo moa ty volan'ny pipeline io ohatrino ihany. 78 millions de dollars pipeline io. Fe mo tsy misy na tuyau raiky miala baka Fort Dauphin any ka mandeha jusqu'Androy any. Nitenenina dradradradranay teto. Ry sy teny halanareo sy teny nampidradradradrany aby. Na tamin'ny propagande ndreo. Fe fanatisme. Ka toy koa ndraiky koa tsika nany toy fanatisme amin'ny réseaux sociaux teto. Faniana, finiana nataon'ny président investiture nandroany. Mandinisa tsetsika manenty. Ino raha handeha eo? Ino ko position hataony eo? Mondial ny hatao. De ia sy aby joueur halany eo? Hangalaky ro Messi va sa hangalaky ro Mbappé io sa hangalaky Neymar io sa hangalaky ia? Laha olo kendry tsika olo mahay. Fa miteny mahay aby manareo atoy zao avao manko ro tsy mahay amin'ny réseaux sociaux toy atoy zao tsy nianatsy. Anareo mahay aby aby io. Raha zay mila ambara azy président, omena 3 mois iha molonao atsanganao rety ia. Fe iha président ro ilana hanao tatitsy. Satria sermanao natanao tamin'ny HCC tao. Fa ahery zalahy tsy ampy na 24 heures koa fa nasia samboady fametrara en place olo toy président. Fa hitanareo Folano, fa hitanareo Hassany, fa hitanareo Ali, fa hitanareo Lili, fa hitan ho hitanareo hatramin'ny lavambodinareo aby anio amin'ny farany. Ho volaninareo amin'ny réseaux sociaux eto. Na olo hapetraka amin'ny raha zao tsy vita soa sy tanarany fa nareo atoy fa mahita, mahita biby alohan'ny volana. Mahita volana alohan'ny biby zao. Bakeo hiala tsiny rehefa après. Bakeo tsy misy raha volany lafa olo miady ba après. Toy tsy raha fitiavan-dahy hoe tiatiako lahilahy ty andriako tse androany miaraky tse zahay androany. Matory miaraka aminy aho androany de hamare zay samy tsy mifankahay. Ty tsy raha hoe tiatiako vehivavy ty ka kotiko tse ty andaniako vola de miarahako aminy androany de hamare koa fa tsy misy raha ilako azy. Samy miala zahay. Firenena ro resaha eto, vahoaka ro resaha eto. Mandrangindrangy tsika. Zao mahita exemple olo telo reo. Paolo, Rosy, Colonel Faneva. Fandrangitatsika amin'ny réseaux sociaux atoa mampiranga vohitsy olo reo. Fa ty raha tsy reha koa olo manam-pahaiza olo be reo tsy manontany raha marina, misy olo be ndreo ao, misy manam-pahaiza manahaka androzy ao, misy promotion. Tsy antony androzy olo reo hoe marina va raha volana amin'ny réseaux sociaux teo sa tsy marina. Na compte fake io fa mitroavy tsy aby ro. Nareo na matsara Rajoely virus. Za manko vo sambaty président ny hitako miala amin'ny Facebook Rajoely. Zahay a France atoy, la raha mahazo ny Macron amin'ny réseaux sociaux atoa zao ka mahatapaky lalan-draha fa nanao ho io iny vote AVC. Raha niala nahazo an'i Rajoely iny ohatrany mahazo an'iny koa nareo olo nantenainay, olo be manamboninahitsy ambony, olo mana doctorat mana ino iny, mitroavitsy nareo lafa misy raha atoa. Zaho hitanareo mitabataba eto ary mivola. Fe manino aho mandefa message aminareo any? Manino zaho te hiresaka aminareo, te hanontany? Hoe ino fandehan-draha toy, ino problème io zoky lahy. Sao dia misy raha azom-bavaha. Zaho tsy raha olobe, zaho farany zandry ary farany madiniky sady tsy nianatsy. Fe laha mba misy ty raha azo atao resaky, ifampiresaha. Fa tsy hoe lavo raiky nanindritindry toy, hiboaky koa ty raiky bakao. Zaho koa mahery aho fa colonel, zaho koa mahery aho fa doctorat, zaho koa mahery aho fa artiste, zaho koa mahery aho fa influenceur, zaho koa mahery aho fa Gen Z. Mahery pour taille iaby tsika toy io. Na zaho mivola ao aza lafa zaho naboaky gadra maraindray, hamaray aho naboha IST, afaka maray aho seva ty fananako, quatre jours avao na zaho manao mahery io. Lafa niavy amy tsofiko ao menace iny, ia ho vonoa anjare satria fa tsy afaky gadra fa vahoaky io miola lafa gadra. Zaho nilay a France atoy. Fitiava rôho io, rôho koa tiako, aiko toy, fiainako tiako. Bakeo tsinjovy koa ty anako reo, hijaly. Tsika iaby nipiripirina tao, nisolelaky ty nisolelaky, tsika iaby nipiripirina tao mitaty ra-kena iny, tsy eo Rajoely mahery aby tsika iaby. Fa zahay nigadra trois fois toa, nihina gagazo nareo mpivola gagazo ony, zahay nihina lacrymogène toa, zahay nihiany zandaro am police am miaramila ao toa, tsy mahery. Fa nareo zany lafa nandroany nareo lafa niala Rajoely nahery aby nareo aby io, hamoaky ino aby nareo aby io, mana ty hevitsy nareo aby nareo iaby io. Mahilala iaby nareo, hilala nareo hilala ny ravimpory. Fa laha ilanareo tsika efa netitetiky tsika efa netitetiky. Samy mana ty expert sy vekiny io. Fa raha tiako hampita avao, mifanajà. De lafa misy raha henonao na misy raha hitanao, mangalà honon-draha. Manantonia soa. Hoe ino raha mandalo toy io? Marina va toy io? Lafa azonao maropototsy io, hoe bakaia resaky toy io? Hoe lala bakaia toy io? Raha marina va toy eo iha vao miresaha, mamboaha ty expiration nao. Fe lafa mamboaky koa iha, diniho soa tse raha aboakinao. Hoe jusqu'à hahavy anao aia. Zaho mivola aminareo fa manana experience aho fisamboray farany ta Toliara tao. Laha nitolona aho niaraka am vahoaky iny, olo iaby iaby iny anovo mosary noho teritery tsinjazolena iny tafarako ao iaby, misy ao amy 7000, 8000 personnes tafarako ao. Fa lafa natao fisambora iny zaho raika avao ty teny. Iaby iny na nisinisy nanily fenêtre nanily varavara. Lafa nikaratokaratoka kalaky kalaky zalahy 18 18 personnes reny. Nanily fenêtre nanily fenêtre nana nivolana tôbily nivolana tôbily zaho raika avao nifanitsisitra amy 18 personnes gendarme nanambotsy ahy reny. Gendarme nanambotsy ahy nefa zaho toy mbo tsy manakakay amy gendarme hoe ah nareo koe gendarme ao tsisy dikany nareo non. Asany iny, nahazo ordre i manaty amboniny ao. Le amboniny ao nanome ordre ao ro hantoniako hoe ia nanome ordre anao fa iha ke ambony atoa ao misy mena ambonin'ny mena ia nanome ordre anao nampanambotsy ahy 21 heures haly nampanday ahy a Fianarantsoa any tsy misy tribunal tsy misy ino de amin'ny azy farany ambony ao zaho miresaky fa nareo atoa Manao lehibe nareo, manao mianatsy nareo, manao mahay miteny nareo am réseaux sociaux atoa, manao manao ino nareo atoa. Un petit claque comme ça. Tsy ho avy lavitsy tsika fa te faratsika hanao guerre civile. Fa tsy raha misy olo matahotsy misy basy etoa. Hoe misy basy nareo, na misy kopikopy nareo, na misy mohara nareo, na misy ino nareo. Saha misy olo ifankatahotsy zao? Ndra iha mana 50 millions de personnes saha misy olo maka Firy millions de personnes à Madagascar ao nifidy Rajoely io? Fe aia Rajoely henany zao? Na ty caleçon ny tavela Tananarivo ao. Na ty caleçon ny tavela Tananarivo ao. Fa tsy hoe mana inia, mana ania ka mana vahoaka iha, mana anino iha, mana milisy iha, mana ino iha ka mahery. Mihoatsy faherinao fitiavan-tanindraza ao. Mihoatsy faherinao fitiavanà io. Laha haiko toy tiako, zaho mahery hi-defendre ty vatako. Tsy hifampimenace-menace eto. Tsy mifanaonao ino ino etoa zao. Tsy hanao zao hoe hoe zaho mana io raha nahatseriky ahy. Zaho manko tsy tiako hiteny ny raha raha zokibe rahalahin'ny colonel Faneva fa hoe manana 30 mille personnes ataoko zokibe. Hainao moa mandoro ala io. Io rahalahy afokasiky. Afokasiky io namboary amin'ino? Namboary amin'ny hazo. Hazo io, nitapatapahy nitapatapahy foto-kazo raiky iny e. Ty farany kelikely amin'ny foto-kazo raiky iny manahaka an'itoy, anaty boite allumette io. Anaty boite allumette ao misy quarante, soixante-dix pièces. Fe raiky manahaka an'itoy avao. Nefa baka miala eo eny hazo toy. Nasia raha avandra anabony etoy. Afokasiky raiky toy vatany afokasiky raiky toy avao tizy raiky toy. Ataonao ho eo amy boite afokasiky iny mampirehitsy ala bevata biby iny. Ataoko angamba mety hainao raha tiako ho volany zay. Zaho mbo tsy mitsy satria tsika tsy mbo tsy nifampiresaky. Zaho mbo tsy nanontany anao. Zaho tsy militsy am problème nareo. Fa laha resaka am réseaux sociaux etoa io rahalahy ro amoahanareo ty pouvoir anareo na ty faherinareo na ty ino. Tsy olo kendry nareo amiko. Tsy olo manamboninahitsy nareo amiko. Classifieko manahaka anizay nareo lahy ententim-po. Ka igny moa efiny hoe sanatria hoy zaho hoe misy vola any. Ha, olombelo jamban'ny vola ny alika jaban'ny taolana. Ça c'est notre chose. Na fidèle iha amle amy ze mpiara-miasa aminao any. Ça c'est notre chose. Fa la raha amy réseaux sociaux atoa, Tsy marim-pototsy, tsy ny henonao amin'ny ireo ray aman-dreninao, ireo zokibe anao, ireo promotion anao, ireo mpitantana anao ireo ro hamorianao olo 30 mille personnes hampifamonoanao amintsika samy malagasy. Intizina allumette comme ça, tahony allumette raiky toy avao, boîte allumette io raiky, tsy haiko 70 ou 100 pièces agnatinao fe raiky manahaka an'itoy. Bakao raha toy koa baka ia? Baka miala bevata biby igny. Ala e midadasika. An hectare an hectare tena an hectare. Fe tizina allumette raiky teo avao mandoro any ala iaby iaby igny. Tizina allumette raiky avao. Baka ia toy io? Baka miala iny igny. Nefa toy farany kely amy ala iny igny. Ka na alanao marobe, tiarovy fa ndray andro any afo tizina allumette io avao mandoro any ala bevata be iny. Ka zaho manokany mahatonga ahy tsy de miditra anao olo aby manasahasaha anao, olo aby manaratsiratsy anao, olo aby manao ino amin'ny facebook atoy eo. Lafa namoaka an'ireny réaction nao reny na fanehoan-kevitsinao reny, ny fiarovanao ny gendarme reny, zaho tsy niteny mihitsy. Lasa remarquer-nareo. Fa hitako misesisesy le raha, vita te hanao, mandeha te hirosy, mandeha te hi zokibe Paolo. Zaho aloha jusqu'à maintenant mbo tsy manao zao hoe olo kendry reny, olo manampahiza reny, nandalina fianara reny, tsy handeha hampikorota firenena zany. Fe kosa lafa nahita endrikendrin-dravatsy ataonareo aho otrany zay mahatonga ahy misy sasa aminareo nandefasako message. Zokibe, ray aman-dreny, honorable, laha mba mety mba afaky miresaky tsika fa misy raha tiako hifampiresaha. Ka laha maheno raha manahaka an'izay, mantonea tseky, mantonea anareo. Ampoliko avao ndraiky, tsika amy réseaux sociaux ato. Laha ohatsy iha nitolomanao tsy ho ahy babanao, tsy ho ahy reninao, tsy ho ahy tianakinao, tsy ho ahy tianabavinao, fianakavianao ndraiky jiraninao, fa hilanao tombotsoa. Laha hilanao place. Fa laha fitiavanao tanindrazana ny alianao eto antabatabana am réseaux sociaux eto ny taomanao olona andeha andalabe eny io, je te donne ça. Ambelao tsy olo reo hanao ty asany. Est ce que mendriky rozy io ve hitazona le fitokisana omentsika androzy? Hitazona le teny natao? Sa hivadibady lela ka nahazo tselatselaky be letsoniko zao? Eo tsika mahita azy. Fa tsika même pas 48 heures tsika fa hitohy tsika rombo rombo. Zaho hono mieritseritsy nahita anareo iaby iaby nahita antsika iaby iaby iny ah firenena vaovao fanovana vaovao rafitra vaovao lalam-panorenana vaovao androany nareo toy fa mana diplôme no manam-pahaiza aby nareo hitantana gouvernemanta eo ao fa mandeha hanitsakitsaky lava mare ahiko zay fa hafatsy avao ty ahy ry fianakaviana ry rahalahy, ry anabavy, ry zoky sy zandry, antsika vahoaka Malagasy ambany lanitra rehetra. Mihazakazaka ny raharaha mahakasika an'ireo nanabotry firenentsika, fa nandositra le olo nanandevo antsika ndraiky iny, omeo fotoa kely tseky aloha ze eo, handamina ny eo, hihazakazaka amin'ny fiboahan'ny eo, mba hanarina ny eo, hanova ny eo. Fa lahatsika toy androany fa lahatsika toy androany fa androany tsika fa mahay kileman'i Rakoto kileman'i Rabe. No tsy fotoana izao. Mazava resaky napetraka aminy iny. Zahay mila tatitsy baka aminao, laha tsy hahavita par semaine, tous les deux semaines, par mois zahay président mila tatitsy baka aminao. Le feonay nahatonga anao nipetraky nahazoanao samboady io eny io. Aiza ho aiza. Iny fa mandeha ary mandeha ao tsy mandeha volana micro fa mila atoro anay ingo fa mandeha. Ty fo andala koa, io andala io asia preuve hoe toy fa andala. Ny ho avy, toy fa ho avy satria tanjona antsika ho aroa. Zay ro fahendrea. Zay ro fahalala. Fa laha tsika handeha hifanasa vangy etoa, ho ranititsika havatsika reo, ranititsika ambadika aroy. Non. Raha misy ananizao, olon Rajoely, olon Ravatomanga, olon-drozy reo koa ambelatsika hanao asa nataotsika rey. Ary engatsika malalaky reo hanao hevitsy koa. Ho avy koa moa tehin-drozy henany io. Lasa ho influenceur koa rozy, lasa ho sonneur d'alerte koa rozy, lasa ho mpanohitsy koa rozy, dikan'izay ambelantsika halalaka koa reo. Zay problème tsika voalohany iny, ny problème tsika faharoa, zay problème tsika niakarantsika andalabe. Tsika tsy afaka hanao hevitsy. Ambelao koa le olo hanao hevitsy. Laha ta hanao commentaire raha ataony io hatao. Manahaka ahy manko tsy handany fotoa amin'ny fanehoan-kevitsindreo satria tsisy intérêt-ko. Zapevako ze raha mandeha eo. Hitako aby ny raha iaby eo fe zapevako. Zay. Zay nanahiko zay. Lafa tsisy dikany le raha, tsy manjary le raha, miala tena. Ambelao koa rozy hiteny, rozy ananjao lasa ho freelancer, rozy ananjao lasa ho mpanao attaque koa, ha maharary ny verset zao. Fa ty iboahantsika am problème tsika toy tse ro ataotsika. Hitanao zao henany, maro retoa. Retoa zao misy ino bôsibôsy. Man qu'est-ce que j'ai rien à foutre de ça? Zaho mamoaky ty foto-kevitsiko etoa, mamoaky ty opinion-ko etoa. Ka na midradradradra manomboky henany eo jusqu'à maray ty message noho ty ompaompa ndraiky iny. Non. Nanomboky niaviako andafy eto izay ompaompa nahazo ahy depuis 2023 zay jusqu'androany toy, zaho zay fa nangina ty vavako fa nanenty avao manahaky olo iaby io. Je m'en fous de ça. Déjà voalohany. Olo tsy nateraky reniny tsy nateraky babany matoa tsy asehonao tarehiny. Matoa izy tsy mivandravandra direct amiko fa manao compte miafina. Ndray iha manome vaovao, ndray iha manompanompa ahy, ndray manao ino. Qu'est-ce que ignorevako iha tsisy dikany. Satria iha raha tsy manisy dikany ty vatanao miafina ambadiky raha ao iha ka. Qu'est-ce que j'ai rien à foutre de toi. Ka tsika mba tokony ho modely koa tsika henanizay. Raha tsy nizaka mpitondra teo reny io, demokrasia. Ka maneho modely tsika hoe tsika koa niady ho an'ny demokrasia dia tsika koa mila mahazaka demokrasia. Lafa misy demokrasia miboaka eo, valio laha tianao valia laha asianao valerany. Fa tiarovo, olo io ao namany zato, mba tsy hivolanako telo. Fa lafa demokrasia raha aboakiny amin'ny réseaux sociaux etoy, valianao, lasa mananda, dika zay iha, mi-credible olo, manome lanja olo iha, mamaly any raha io iha, hampalaza olo, mitombo flowerany, mitombo ty mpanaraka azy. Fa laha ignorenao, tsy asianao valiny raha resahany eo, olo ny zato androany io mbo zato avao jusqu'à vola raiky manaraky re. Fa laha io vo toherinao no resahanao raha volaniny io. Asianao lanjany raha volaniny io. Zato io androany, hamaray avao io fa mily. Laha olo mbo tsy mivandravandra aminao, mbo tsy miresaka aminao direct, tsy manao dialecte aminao, tsy manao dialogue aminao direct, ignorevo. Ignorevo, aza asia dikany ty momba azy. Ka ampitiko avao, ampolimpoliko. Hum. Alamino nareo le raha, mila mifanaja tsika, tsy mila mandrangitsy olo tsika, ka mampiely vaovao tsy manjary atoa tsika, tsy mahatohina ny sasany, tolo tsy mahazaka demokrasia manahaka anay etoa, tohina lahatsasy ty resaresaky tsy manjary anatin'ny raha toy etoa. Zay nahatonga hitanao zao tsy io ampoliko ndraiky fa exemple raha misy, hitanao tsy ivolanako faneva io, tsy ivolanako Rossy io, tsy ivolanako Paolo io. Fomba fijeriko na ny tenanako lany ha. Olo nianatsy olo raha retoa ko compte faky no resaka zao mampitroatra androzy. Fe mbo tsy azoko tena marina amindrozy matoa aho tsy mivola. Mbo tsy nanao dialogue amindrozy aho hoe ino raha toy io, manao akory raha toy io, ino tena marina aminy. Zaho koa tsy handeha hanontany Rakotonora be. Zaho le olo victime ro antoniako. Mi-sentir victime anie i matoa meloky. Ary mahatohina azy le raha mandalo matoa i miteny. Ka zay mila antsakà io. Zokibe, mon colonel, honorable, docteur, sy ny sisa sy ny sisa. Ino toa io, misy ino, qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qui va pas? Mba afaka azavanao kelikely va lahy? Te hanazava moa i. Miarahaba soa, arahaba tsara miheno tena. Tsy hanazava i. Ça c'est son oignons. Tsy iha militsy am-pataloha teriny. Laha hitany lala mety no ho mendrika hampiboaky firenena ao, araho tarehiny io, ambelao tarehiny. De ho hita eo. Ka zay sy zay fa andro haly, ambarako avao ty haiko zay satria Le hany moa video iny tapaky. Ambarako avao satria tsika ato manaly efa mihoa-pefy. Tsika koa lasa raha tsy nizaka ry Rajoely iny nanampenam-bava antsika tsy nasiantsika droit sasy iny, lasa tsika ndraiky koa mia- militsy anatiny any. Mi-integrer ao koa tsika henany. Ary tena ivavahako mafy président ntsika ao mba tsy hanahaky ry Rajoely reny ka hoe président ny Facebook. Io moa niafarany nanao amour à distance re. Nanao mama sauce na papa sauce azafady. Manao télétravail. Ka irariana président io mba tsy ho président ny Facebook, président ny réseaux sociaux ty na président ny haino aman-jery. Non. Asa leroa ro atao miaramila natao aty e. Zay ro raha ilanay. Hainay hoe miaramila zany tsy hitsoaka an-dahara ary tsy himpody ary mitazona ny teny nataony. Zay no enga zay no ela fa mety misy ny tohina, mety misy tsy mahazaka am raha resahiko iny fa trop vérité le raha volany de mety tsy ho zaka ty sasany fa. Fa ialako tsiny laha ohatsy tsy zakanao. Fa laha mampeloka anao koa le aravoho amiko helokinao io de mifankahita eo tsika. Fa laha mampieritseritsy anao noho afaky eretseretanao raha volaniko iaby io, calmevantsika tse ze toy. Miala antsika firenena iaby iaby henany zao. Lahy toka henany zao Madagasikara. Dika izay, ny hitsanganany tsy halavo lahy toka io ro tokony hataontsika. Firaisankina. Fanarenana. Fanovana, fitiava, tanindrazana. Zany raha ataontsika tseky aloha. De ho hitantsika eo ty ambiny bakeo. Mankasitraka mankatelina. Miala tsiny aminareo na mihalihaly ty video ty fa manary fa deux trois jours mako hitako raha mandalo aby atao de tsy maintsy mamoaky koa tena ty opinion tena, miteny koa tena ze raha tsy mety. Indrindrindra ao fa tsika influenceur ato ndraiky sonneur d'alerte arahin'olo maro tsika. Lafa tsika hivola hoe hena toy. Hitanao zao lafa mivola hena toy, le tanjahiko ao hena toy. Na iha baka reo mivola kirdainy, volaniko hena toy. Fa tsy hoe raha toy alohako atoa ao, tsy jereko na ino na ino fa tonga de mivola ao hena toy. Olo ambalika roa amizay mivola baka hoe ah kirdany raha antananao ny PDG Andry Biahary. Eo koa lafa baka ah ah miala tsiny fa kay raha ty kirdan fa zaho lasa tsy crédible atsika. Zay fa manao veloma antsika, soava mandry aby. Mirary soa ny filohantsika iny ary mirary soa antsika vahoaka malagasy koa na aty andilambato zay na an'antanindrazana. K'aza manenky ho sarahan'olo vaza sa tsy ka misarasara baza zao tsika fa union tsika le hany iny nahavy force iny. Ino ro tazomintsika, ino ro ataontsika. Tsika ndray koa ro hifandonandona etoa, hifampikôzikôzy etoa, c'est pas bien ça.